Ho avy tsy oely Jesosy ahoana ny Hiomanana amin'ny andro farany. Mare ady isika any Israel sy any Palestine. Zany dia midika fa efa me manakaiky ny andron'ny tompontsika. Aza mangatak'andro fa zay tokony atao androany dia ataovy androany. Hoy ny lioka toko faraiky amby 20, andininy faha-20. Ary raha mahita ny Jerosalema voadidina miaramila ianareo, dia aoka ho fantatrareo fa efa mby akaiky ny andro fandravana azy. Eo amin'ny andininy faha-7 amby 20, ary amin'izany andro zany dia hitan'ny zanak'olona avy eny amin'ny rahona, amin'ny kery sy voninahitra lehibe. Ohatran'ny mampatahotra saty zany fa ny Baiboly dia manome torohevitra antsika hiomanana amin'izany. Misy torohevitra 3 reto hiomanantsika ny amin'izany, ary ny farany ny torohevitra tsara indrindra. Aza miala ary zay na raha antsika ao aorian'ny générique. Faly miarabantsika raha lasa anabavy ao amin'ny tompo, ary mino zay fa salama tsara tsika noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Misy torohevitra ireto hiomanantsika amin'ny andro farany. Voalohany, Hiambina. Ny Matthieu toko 4:20 andininy faha-2 dia izao nivaky ny teny amin'ny anaran'ny tompo. Koa amin'izany Hiambina ianareo fa tsy fantatrareo na ny andro hiavian'ny tomponareo. Mila mahay loatrany isika ary tazona amin'ny finoantsika amin'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Mila miambina isika, aiza varimbarina, aiza matoritory, fa manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Aoka hiavana amin'Andriamanitra ianao, manaraka tiavana namanao tahaka ny tenanao. Amin'ny alalan'ny fanehoanao fitiavana sy atsaram-panahy dia mampatanjaka ny fiainam-panahintsika isika ary manomana ny tenantsika amin'ny fotoan-tsarotra. Ary fahatelo, tafio avokoa ny fiadin'Andriamanitra rehetra mba hahafahanareo mifahatra amin'ny fanangoleny devoly. Izany no tonga antsika andeha amin'ny fahamarinana sy amin'ny fiadanana. Noho izany miambena, aoka ho hiavana amin'Andriamanitra ianao, aoka ho tsara fihavanana amin'Andriamanitra, ary tafio ny fiadin'Andriamanitra. Tahina manokana tompoko, raha nafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala, milike sy micommente sy mipartager any amin'izay groupe misy anao. Raha mbola tsy abonné amin'ny Pejy ianao dia manasa anao hisabona amin'ny Pejy, manome fotoana antsika amin'ny herin'ny androany indray. Veloma tompoko.